Mba ampiakaro kely nge ny lala le kifafa mankany ao a! De le borosy coco koa! Hay de le serpillère miao an-davaranganao koa kia azafady a! Io rangahy io fa zay fa matoa. Efa mody fototra trano ohatran'ny fisoko sady maimbo velona. Za loatra rehefa potika. Tsy efa nifaina tamin'ny taxi be maraina tany indray zao. Tonga dia atopiko tsy any etsy ry lala. Tiako tonga dia hazo zao zao masoandro. Afatsy kely nga lesy mbola tsy tonga ao. Ah! Manaitra koa dada. Matory eo ambony ao izy ka. Ko mbola tsy hitako ny tomobiliny sady tsy eo tokotany no tsy ao anaty garage. Zany ve? Ooh! Hay mety lasa nividy mofo maraina indray ngamba izy izay. Hay! Lasa ni-cross maraina izy. Zoma androany e! Hay rehefa zoma izy ni-cross maraina. Aiza ndry? Tsy rarahako izany, modia faingana zao dia zao fa maty ny enquête-ndrabainina ato aho. Leo mandainga mihitsy aho ndry. Raha zao no tonga any France tonga dia direct l'enfer. Fa ahoana e? Marary be lohako, milovaky. Taperina zao dia zao ity lasopy ity. Efa nohanina ilay doliprane nomeko teo? Dia miverina afaka adiny iray manompo ahy. Sao dia tsara entina any amin'ny dokotera ihany io zaza io lesy ka. Dra marary andoha lava ny adala. Hum. Rehefa malala makafoka io ko zaza zaza. Ah, café. Hum. Misy mofo nendasiko koa raha hinana. Hum. Miaiky anareo tsy matory amin'ny alina itony mihitsy aho ka. Nenay zazakely tsy mampatory amin'ny alina rehefa tsy vita. Mifohaza tsara aloha dia mba andraso kely ilay zanakao fa za andeha hamonjy legioma maraina. Dia avy eo aho andeha hivory any am-pianaran-dry zareo. Avy any aho vao mandalo any am-piangonana hanatitra ilay cotisation antsika amin'ny Noely fifaliana. Ampio kely aloha za hisafidy an'ilay akanjo misy teri-dahy amin'ny fety e. Ny pataloha amboarita ny hitako nefa ohatran'ny tiako soloana ensemble mitovy indray ilay izy. Za koa tsy natory mihitsy tamin'ny alina fa tena mikohaka be soa ke. Ty. Mba sokafy kely nge le page hoe N'essentiel. Huile essentielle? N'essentiel. Zay ny anaran'ilay page mivarotra akanjon'ankizy eo. Soa ihany aloha fa mba nisy an'izay fa raha zao mbola andeha hiantsena miaraka amin'ny embouteillage aho dia aleo tonga dia alefa miboridana ny ankizy manao fety. Hay ity ensemble ity ki tsara be andeha soloiko an'io le lobako bolide ao. Any e? Ouais grave. Aza be ty! Humm izy mantsy kay tena mitazona rôle goavana be mihitsy kay amin'ilay Noelim-pifaliana e. Tsisy visy gasy ve ao amin-dry ao? Tena nikohaka be tsisy natoriako mihitsy tamin'ny alina. Zao izy ao zao tsy mety miafina hozy izy ndry fa mamay be. Tena hoe tsisy fotoana ho anah tsony na dia adiny iray monja ara na dia mba hoe anaovako spa kely na massage kely tsisy. Na dia hoe mba fotoana kely andehanana mivady restaurant aza tsisy tsony tsisy. Efa firy volana zay tsy mivoaka. Ny sport aho efa najanoko tanteraka. Kiboko ato sy ndry otrany andramasina bomanga. Tantely iray sotro kely a, rapena ny sakamalaho dia tapaka citron atao dite, zay no omena azy isak'izay mangateta. Tsara mandefa evoka kely ravitsara ndry ao an-trano. Un, deux, trois, quatre, cinq, cinq, firy moa izy teo? Purée! Ahoana moa ilay fanorana ny kibony? Fa hoe mandidy ny fotrany hoe aiza ary izany tanana izany? Sao dia zazakely no tsy fantatra? Sao dans le sens des aiguilles d'une montre. Aiza ny sens ny famantaranandro? Pourquoi j'y arrive pas? Vonjy a! C'est ton signe! Ouvre-moi! Je suis passée dans le coin et je me suis dit tiens, je vais voir Vonjy milamina. Korotana. Tu sais pourquoi ça marche pas pour toi? Izany fikarakarana tokantrano izany tsy raisina ho corvée. Ny fikarakarana zaza mila hakana fahafinaretana. Tsy indry ilay tsy mampahita tory an-dry iny, tsy indry ilay mampitomany iny, tsy iny ny tena fiainana. Fa ny tena fiainana dia indry ilay mikarakara sakafo an'azy mba hitombony tsara. Indry ilay miara-milalao amin'azy iny mba hampivelatra azy bebe kokoa. Ary ny tena fiainana, rehefa mitombo amin'izay izy dia mahita an'azy ndry salama tsara, mahomby amin'ny hoaviny. Mba hahatanteraka an'izany dia mila tiavin-dry daholo ny zavatra rehetra rehetra atao miaraka aminy. Mila tiavin-dry ny mampandro azy, mila tiavin-dry ny mikarakara azy, mila tiavin-dry manao sakafo azy, mila tiavin-dry na mividy akanjo ho azy ary. C'est un plaisir. Nen'i Alicia zao an, marina izy fa hoe manana mpanampy fa izy hainy tsara mihitsy ny mampiasa an'ireny zavatra manamora fiainana ireny. Tsy dio nge page-n'ilay N'essentiel e, fa ao daholo i Alicia no mividy ny akanjon-janany hatramin'izy vao teraka. Enzo, Rayan, Prada, tao daholo zareo nividianana. Misy akanjo zazakely ao an, misy akanjon'ankizy an, misy kilalao an, misy fikarakarana zaza, tout ce qui est puériculture, parapharmacie. Jereo nge fa amin'izao Grishma zao be dia be mihitsy ny article vaovao avoakan'zareo e. Fa hitako iny ka. Zokinay koa ohatran'ny vita tao taloha fa justement rehefa fety hafa ohatran'ny classe be loatra. Hoe ve tsy lafo be. Détrompe toi. Ouvre ton ordi. Asehoko an-dry ny site web-ny. Abordable be mihitsy ny prix. Nen'i Alicia na ny kilalao an-janany aza ao daholo mihitsy ny vidiny. Ça c'est leur site web. Ahitanao catégorie maro, kojakoja momba ny fampisakafoanana, fampandroana zaza, akanjo, bodofotsy kely, serviette. Misy accessoires ho an'ny maman ihany koa. Ie, io izy io, jery dessin animé. Dia jeren-dry ity, ity ngamba ny anaovany amin'ny krismasy. Taiza daholo ndry ny vidin-dry? Tao amin'ny Essentiel. Sady haika ery zareo an, tsy mandray commande eo amin'ny site fotsiny fa afaka tonga dia mi-commande sur Messenger ianao ao amin'ny page-ny. Tena niova ka, tena niova be mihitsy. Tena efa olom-baovao aho ankehitriny fa efa lasa ny zavatra taloha. Misy coach izay eo amin'ny YouTube ao, manaraka ny podcast ny rehetrarehetra dia tena thérapie henjana be izany an. Izy no nampianatra anah hoe tu n'es toujours pas ce que tu veux être mais tu peux apprendre à le devenir. Mahakarakara tsara ny zanako, mahakarakara tsara ny tokantranoko, ny vadiko mahazo aina foana, tsy voatery hoe mandeha mivoaka izay fa afaka mampiaraka fa ato an-trano ihany. Azoko amin'izay hoe maninona ndry taloha ireny a, mahavita ny tokantrano ndry zanaky ndry telo mianadahy a, vita ndry mandimandina kely ndry amin'io a, mbola mahavita mahandro lasopy anah rehefa makafoka, mbola mahavita manome doliprane anah rehefa marary ny an-dohako. En fait tout est dans l'organisation. Avelako amin'izay ndry aloha fa karakara sakafo kely aho. Dia inona izany izao no andrahoan-dry ao? Hitan'ndry misy recette hoe poulet KFC.